ho amin'ny fahafahana no nanafahan'i Kristy antsika ka tomoera tsara fa aza mety ho azon'ny zioga fanandevozana intsony. Galatiana 5:1. Tany am-piandohana dia nataon'Andriamanitra eo ambany lalàna ny olombelona. Izany hoe lalàna mampisy ny fitondrana ka teo ambany fitondran'Andriamanitra satria raha tsy misy lalàna dia tsy misy ny fitondrana. Tsarovy fa Andriamanitra dia mahefa ny zavatra rehetra, mahalala ny zavatra rehetra ary tsy miova. Lalàna koa aza dia marina mandrakizay, mahitsy mandrakizay ary manambara ny fahamarinana. Fa ny fahamarinana kosa dia tsy miova mandrakizay. Saingy izao, nitry ny fotoana fikominana ataon'ny Satana dia sary diso no nanehoan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy marina, tsy refesy mandidy ary Andriamanitra mila voatsiary. Ny vokany rehefa lavo tamin'ny tsy fankatoavana Adama sy Eva dia lasa mpandika lalàna ny olombelona ary lavo ho andevon'ny ota. Ka isika olombelona izany raha tsy mibebaka na miova dia lasa ho andevon'ny lalàna ary ny tena ratsy aza dia andevon'ny Satana mihitsy. Na izany na tsy izany dia misy ny vahaolana. Azo hamarina ny olombelona amin'ny fankatoavana tanteraka ny fitakiany lalàna. Tsarovy fa Kristy ihany no afaka hanatanteraka izany amin'ny alalany. Satria amin'ny maha-olombelona antsika dia mety hahatakatra ny maharam-panany lalàna isika. Eny, mety hahafantatra ny fahefana ny lalàna mampanondro ny fahotana azy. Saingy izao, tsy hahatotra velively ny hery ny fitaky Satana isika raha tsy manaraka ny fanavotan'i Kristy ny famonjena antsika. Ka ny torohevitra izany dia izao: rehefa mino isika indrindra mankatoy ny didin'Andriamanitra dia tsy eo ambany fandevozana lalàna intsony, fa amintsika ny lalàna dia fahafahana. Ny zavatra ambarina dia izao, sy amin'ny tenanazy dia izao: ho tonga hampiray fomba amin'Andriamanitra amin'ny finoana isika no ny solon-tena nataon'i Kristy ho mpanavotana teo amin'ny hazo fijaliana. Ka rehefa mino an'i Kristy isika, izany hoe miantehitra amin'ny hery fiarovana ny amin'ilay mpamonjy nitsangana tamin'ny maty, izay nandoa ny sazo-pahotantsika, dia ho tanteraka izany. Izao no torohevitra: izay rehetra mankatoy ny didin'Andriamanitra amin'ny finoana dia ho tonga amin'ny tsy fananatsiny tahaka ny Adama teo ny am-piandohana. Tokony tsy ho kivy isika, tokony tsy ho ketraka isika na eo aza izany sehatra sy olana mahazo antsika izany, fa manana vahaolana ho anao Andriamanitra. Ho anao izay lavo tamin'ny fahotana dia tsy mijery izany Andriamanitra, fa mitaky anao kosa no hino fa Kristy ilay mpamonjy sy mpanavotra anao. Manasa anao ary hitondram-bavaka izany isika. Ray masina tsara indrindra ny an-danitra eo, misaoratra satria fantatray fa ho anay izao afatra izao. Eo ny toerana misy anay, eo ny fahalemena ny ainanay dia matoky izay, fa amin'ny teny ity dia hanome fandraisana ho anay tsirairay avy ianao. Koa atao io manokana ny mpiaino izao fandaharanay izao, mba fotoana ho azy sy ho anay izao anaovanay dingana lehibe ny amfiarahana aminao, ka anatratra ny fenitra zanakao anay tsirairay avy. Koa toava aminay izany Tompo, ka aoka ny teny renesinay dia toetra ao am-ponay, anova ary ahafahana manatratra ny tanjona dia ny fahafahana miaraka aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.